Tamin'ny za nanontany azy aloha dia ohatran'ny mba nanao stage izy dia ohatran'ny mba nitarinany kely tamin'ny momba an'izay e. Eh! Ka sao dia zavatra tsy hainy akory dia hitany any daholo ny compte-nao? Tsy ka rehefa vahaolako ve tsy asiako problema momba an'izany e? Aleo ary fa karakarainay malaky e! Azafady tompoko. Moramora hoa ianao. Hanomboka indray ianao fa hiaro an'i Mbolatiana a! Ny fiarovanao anazy ihany mahatonga anazy be famarinana isan'andro izao. Hitan'lah! Nisy resaka nataon'i Mianjy tamiko izay. Fa tsy haiko izy raha tena matotra fa izy koa na ohatran'ny mamimamy izany e. Fa momba an'inona ilay izy? Resaka momba ny anay indray lesy e. Tsy problème zay tao amin'ny birao de nirina ny CNCF manao an'io. Nga misy zavatra mba hain'io ve? Tsa, manina raha izy no anontanianao? Ah, za tsy hanontany an'io izany Toky a! Olona tsy to dia mivovoa be makarenina be io raha za no miresaka amin'io eo. Mafy loatra hozy izy ianao. Zao, raha mba mihaona any ambadika any nareo mianaka dia teneno izy hoe, vonona hono ny papa hoe ny hanarina izay zavatra tsy nety natao rehetra rehetra hoe. Ka raha ohatra ve aho hoe mahita na miresaka aminy dia hiady be ohatran'izao ny saiko ry izy ianao e! Hatramin'ny oviana indray moa izany ianao ity mianatry ny vocal sy misotro toaka? Mbola tsy nisotro aho ka! Za anie tsy misangisangy aminao e! Za koa anie serieuse e! Mbola tsy nisotro toaka aho a! Ka inona ary izany mahamamo an-dry e? Bière no sotroiko fa tsy toaka. Zao a! Za tsy handany andro amin-dry. Fa ataovy misy hadalana nataonao anie e! Ataovy hoe nisy resaka mivoaka anie e! Na kely ohatran'iny fotsiny aza. Dia hifankahita tsara tsika roa. Fa tena mba tena marina ve zany zaza ny tamin'ny omaly zany? Iza nisy ko? Tsisy tadidin-dry akory ny zavatra nataon-dry. Ary mety mbola misy zavatra nataoko sy noteneniko koa zany ve tsy tadidiko? Possible mihitsy izany. Fa angaha misy zavatra fenirian'ny olona ka? Mba misy mangina ve hono ity fikarohana ataon-dry zareo ity e? Ohatran'ny mbola tsy nisy ka. Raha tsy izany ve lesy hoe maika vao hoe ho avy eo ilay détective iny. Tena mba miasa ve ity détective ry ity sa resaka fotsiny? Ny vola no tomboka ihany. Ah ok. Efa betsaka anah lesy ry Bory fa tena efa sahiran-tsaina mihitsy aho e, tamin'ilay zavatra nitranga iny. Tsy diso aho monsieur fa. Fikafikan'izy sy ny mamany fotsiny ange hono le hoe miandona olana anay lesy e. Ah oui? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafiso lasa ianao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mama. Rafeson aminy. Zavatra nampanaovin'ny boss anah. Zay ve milamina ka, vao avy tany mihitsy nareo zao. Tsy faly be ve izy zao hoe lamina le voavoa anah le olona tao? Voavaha ahoana ry ty? An? Fa tsy faly be ve hoa i boss hoe avotra ihany le zavatra tsy nilamina tao? Fa avotra ahoana moa ty? Fa nga moa mpampanina anazy moa na mivaha na hoe tsy mivaha akory nefa. Very lava tsy mimenomenona be nga izy tamin'iny. Ny boss nge ity tena tsy tia mihitsy rehefa misy compte tsy miady ohatr'izany. Eny e, izy nge mety hoe tsy tiany e, fa tsy mitondra anazy amin'ny perte akory lesy zany e. Fa na dia izany na dia izany aza aloha hoe tsara ihany hoe manana hoe compte hoe marina zany e. Dia ahoana zany zao? Dia ahoana ahoana ity? Inona mety fiantraikan'izay zavatra izay? Tsy azoko mihitsy ity lahy tenenina. Mbola hiasa eny amin'ny lalana lasa tonga dia hiasa birao indray? Mbola tsisy resaka an'izany mihitsy tao amin'ny boss tao aloha. Efa hitan'izao ve ny talenta miafina lahy dia mbola avelany hiasa eny amin'ny lalana ihany ialahy? Fa angaha moa ity ratsy ny miasa eny amin'ny lalana eny? Fa raha hilaza aza izany ny ampisafidianana dia ahoana? Tsisy patron mpisafidy an'lah zany lesy e. Izy mahalala an'izay olona hoe ilainy dia arakarak'izay ny toerana ametrahany an'lah fotsiny après. Ary maninona moa izany ialahy ity manafy talenta? Tsy hoe manafy talenta lesy fa nitontona tamin'ny zavatra hoe mba sendra ny aiko fotsiny. Mba henjana koa lesy izany fifandrifian-javatra izany e. Ahoana e? Nao mbox. Inona indray ity takiritsikareo ity? Takiritsika ahoana koa? Ty resakareo vao maraina ty. Mba miresadresaka miandry sakafo maraina zay. Sambatra mihitsy nareo. Ny anareo zao maha sambatra ny amin'izany? Miandry sakafo dia miresadresaka fotsiny. Fa ty sipa ty ve ao mitapy e? Tena hoe nataoko ihany ny tsy hiteny. Inona daholo ry asa be dia be mafy be miandry anay ireo? Mbola mbola resy ihany mbola ihany lesy eto. Ka tena ohatran'ny misy rivotra lesy a. Dia avy dia manaiky tenitenenina an'izany hoe mipetrapetraka fotsiny lahy dia makamaka aina izany fotsiny. Ny zavatra noentiny amin'io tsy plat gastronomique fa faty sakafo kely ohatran'ny ranon-dolana ery. Bolida. Taloha, ny zavatra tenenay nge lesy mahatonga ny olona lasa ohatran'ny hoe tena tena ratsy tena mafy aminy e, à chaque fois ohatr'izay foana foana. Ry bokotra koa anie dia tsy mba mieritreritra mihitsy vao miteny zavatra e. Azafady re tompoko raha nanafitohana anao. Jereo amin'izany anie e, mbola esoeso teny ihany ny ataony. Io re toa sakafonareo fa tsy vitako ity ady vao maraina ity a. Inona indray izao ny sakafo? Laoka sy vary ko mba misy ankoatr'izay? Eny e, laoka sy vary fa inona aloha? Jereo ao e! Jereo lesy dia hohanina. Ino elah? Inona ny ao? Laisoa saosy. Kay! Jereo amin'izany anie dia laisoa vao maraina. Dia maninona koa nefa zareo natao hoe courgette na voatavo mba ho haingana koa arany. Dia ato ve zany tsy mba misy resaka mba mampite hihinana mihitsiny e? Fa io ary misy ko inona ny ataoko eo? Tsy maintsy hoe zay zany, io zany no hanina moa ko noana eto ko. Ny asa koa mbola be dia be reo no miandry. Mazotoa manana lesy e. Tsy maintsy mazoto f'iza ary no faty mosary eto koa ary moa. Eny e, marina izay fa misy olona koa nge ity tsy misakafo mihitsy nefa mba miasa mafy ihany e. Hay ve nareo reto mba mahay mionona ihany e. Ireo zao mampiasa saina anao. Tsisy ka. Tsy hoe miasa saina ilay sa fa manangona hery indray manana an'ity sakafo ity aloha izany ko. Tsy aleo ry reto mazotoa nareo fa za maika handefa be raharaha. Misaotra. Io kamo zany. Misaotra Frida. Merci. Bonjour bébé. Bonjour Kendry a. Bonjour la commissaire. Efa fantatry ndry moa izy? Ohatran'izao mihitsy ary izay aloha vao nihaona an. Tsy niditra ianao. Ie, ohatran'izay ary bebe vao nahita an'io bebe anankiray io. Ay, izy ary no Rose, meilleure amie-ko izy. Faly mahafantatra tompoko. Dia izy indray ary no miantoka i Rose a, izy ny zafiko. Faly mahafantatra mademoiselle, inona vaovao indray? Tsy misy tompoko. Fa nahavolana fomba be toy izany a. Mody tsy be resaka indray a. Vao olona vaovao kosa ve ry bebe dia tonga dia hiresaka be eo izany? Aza mihafahafa amiko izany atao mitovy amin'i bebe Katy ihany aho. Aleo ry bebe. Fa iza ary no tena izany indriko? Dia iza izany no fiantsoana io bebe anankiray io? Ataovy hoe bebe Rose dia efa mety. Fa mahafantatra an'i bebe Rose izany? Mahafantatra an-dry koa. Dia hanao inona izany ry io izao? Andeha hivoaka kely haka rivotra etsy ivelany atsy aho bebe a! Toa mbola somary tsy dia salama tsara. Fa angaha ndry marary? Izany akia ny antony! Marary angaha hono ndry e! Dia n'iza ndry kosa akia izy? Inona no mampinono an-dry ahy izany? Fa io akia izy a! Ao aloha izy mihitsy no nilazalaza an-dry e! Ka mahamenatra anie ilay izy ry bebe Rose e! Aza mihafahafa amiko izany akia fa inona mahamenatra? Ka tsy izany mantsy fa somary nandeha nanala azy kely izay dia. Nakapoka kely! Sao dia milaza indrindra izany fa aza avela Aiza e! Izany dia mampiomehy an-dry. Tsy neritreretiny hoe toaka hono labiera. Hay! Nisotro labiera izany ndry dia mamo? Eny tompoko. Ary ndry ky hendry be mihitsy an! Ka inona akia mahamenatra an-dry amin'izany an? Ka vehivavy very bebe raozy nefa mamo. Mahamenatra ange izany e! Hay ve dry ity mba mahalala an'izany ihany? Ka tandremo ary amin'ny manaraka, aza mamerina an'izany intsony. Izany an! Sady nga moa hisy manaraka tsony koa zany? Antony manao angamba za raha mbola mody any lasa taraiky indray. Zay aloha dia marina e! Ary andany amizay maka rivotra amizay ary aloha e! Sao dia mandao eto aminay eto koa ka! Ary ndry aza mba masiaka ohatran'io e! Fa tsotra kely kosa anie ilay zafikely ry vaviko. Tsy masiaka mihitsy aho raha mitondra anazy amin'ny lalana tokony halehany. Hum! Na izany ara hitako nefa izy ohatran'ny matahotra be an'ity mihitsy. Manao inona ity ry zandry Box? Fa misy zavatra hafa ankoatra ny mikarakara ato an-dakozia ataoko ato ve? Fa angaha ndry ity sa dia hanasa lamba e? Fa andro inona moa ity androany? Andro fanasantsika lamba ka andro inona ahoana koa ary? Aja! Loza koa ity mahazo anah ity ka! Hum! Ndry izao maninona indray izao ndry? Za kitra na le routine manao sakafo foana dia lasa tsy hita hatramin'le andro intsony. Any e. Hum, ndry efa hita fa efa azo efa tsy maintsy atao le izy. Sady ndry a, io tokony handamina ny programme ndry ndry, dia mandamina ny fiainany ndry koa ndry. Dia tokony tsy hakahaka lahako be ndry raha ndry makamaka lahako be. Za rehefa tsy maka lahako intsony fa ndry raha ahoana. Ka inona ary mampitarairaina an-dry eo ka? Mba miteny fotsiny akia za, angaha tsy afaka mitaraina intsony? Ka tsy hitako mihitsy izay mampitarairaina an-dry eo. Efa hita ilay izy fa aza efa tsy maintsy atao. Dia na dia mila efa tsy halal'andro intsony ary ve zany za ry ndry? Ka izay efa lazaiko an-dry izay e! Alamino ny saina dia mahaiza mandamina programme. Nareo koa ki za masiaka amina daholo ka. Fa masiaka ve zany teniko tamin-dry zany e? Sady nga fa iza koa zany nasiaka tamin-dry tany? Je toky sur bolida akia. Toky sur bolida. Fa manino fa nanina zao izy ndry zao mety nanao zavatra tamiko. Fa nga moa hoe tsy maintsy manao zavatra aho mahatonga zareo masiaka aminà? Io ry kala ny olona tsy masisika amin'ny tsy antony izany a! Fa matoa nareo masiaka an-dry a, dia misy zavatra nataon-dry izay tany. Heno hoa e, za foana hoa no diso. Tsy maninona akia. Humm, tsy hoe ndry foana akia no diso a! Fa matoa ny olona masiaka an-dry a, dia misy zavatra nataon-dry izay an! Fa ny olona akia tsy asisika an-dry eo izany fotsiny a! Pila ve ndry? Soso aloha dia kobano fa avy eo. Oui. Ah, monsieur a. Manao ahoana Monsieur James? Manao ny fampahasalamana? Ah, tsara vao misaotra ianao manao ahoana? Salama tsara dia misaotra indrindra ianao. Ie. Ie. Ary manao ahoana ny fandehany tany? Ay, hita ilay fiarany. Ah, izay nge efa heno e. Fa ny tiako tenenina dia zavatra mbola tsy nolazainao izany no tiako mba henoina. Izy aloha mbola tsy hita e, raha izay no tianao fantarina. Dia hazavao amiko amin'izay re. Euh, araka ny fanadihadiana natao an, dia namidy aminay ilay clinique. Namidy namoana se? Namidiny. Nanome vola ilay olona dia nomeny ilay fiara. Dia misy acte de vente zany zany? Tsisy, tsisy acte de vente mihitsy. Azo arahana tsara ve zany ilay olona raha ny tena izy e? Ahoana zavatra tsisy acte de vente namidiny ohatran'ny hoe olona mpangalatra zany mivarotra anazy amin'izy izy? Ka raha ny fitantaran'ilay olona no anarana foana ianay amin'ilay izy. Fa ahoana koa zany ry se? Fa ahoana ilay olona ve dia tsy mieritreritra hoe na dia CIN ary dia tsy alaina any amin'ny anay? Ka ilay olona koa ohatran'ny tsy dia mivakivaky loha izany anie. Raha azoko tsara zany an, nalefany anay mora ilay tomobile dia roboka ilay olona. Ka zany mihitsy. Dia inona no ataontsika amin'izany fiara izany hoy Monsieur James? Fa ahoana nefa hozy ireo ilay olona e? Ilay olona aloha tsy dia miresaka e, fa ilay fiara efa naiko-demanter-ny zareo ange e! Zany an! Hum! Koa zao rangahy, aleo averina ny volan'ilay olona dia alaintsika ny tomobile. Zay no tena hitako hoe tena hevitra mety. Aza ka tsy maty antoka be amin'izany ve ianao Monsieur James? Aa tena hitan'i se a, iny tomobile iny, efa ela no tato aminay zany dia anisan'ny tomobile mba tsy foinay izy iny. Moa koa tamin'ny ianay feno 21 taona zany izy iny ny azo dia zay no tena mahatonga anazy hoe aleo averina ilay izy fa zay no fieritreretanay anazy. Ka raha tsy manahirana ange ry se, azoko atao tsara ny maniraka olona avy ato aminay a, manao ny négociation rehetra rehetra any a! Tsy moa zay ny atao? Ah, aleo izay ihany ny resaka an'ilay olona fa raha vao ampahafantarina an'ilay olona koa hoe manana ressource isika lava tanana dia mety hanahirana ihany fa aleo izay ihany ny resaka aminy dia aviseko fotsiny ianao avy eo amin'ny fivoaran'ilay resaka. Hay, akiniko amin'se zany ry Tomo. Aza misedika ohatr'izany Monsieur James, tsy hitanareo mba misy fivoarana kosa ve tsika par rapport amin'ilay taloha ireny e? Zay kosa aloha dia tena tsapako e, fa tena hain'se ny asan'se. Mbola miady tsika zao dia mbola miezaka mitady ny marina foana tsika zao ka. Eny fa zay no mba hoe tonga dia aleo ianao ihany zany no miresaka aminy any dia hitantsika eo ny tohiny any rehefa avy eo dia mba. Tonga dia miantso anah aloha nefa mba maheno vaovao. Tsy maintsy ianao mihitsy aloha no antsoiko voalohany foana fa zay aloha a! Dia misaotra betsaka ry se, misaotra betsaka anao. Ianao ve isaorana nandray nanelingelina kely anao eto foana aho. Aa tena tsy mampaninona mihitsy na isan'andro aloha tonga hoe tena tsy mampaninona mihitsy ange. Ampitaiko aminao foana ny vaovao rehefa misy fivoarana indray ny resaka. Ok, misaotra betsaka ry se. Nanao ihany io problème anao io? Tena nilamina tsara ohatran'ny tsy teo a. Hay vita am-bolida ihany izany ilay izy. Ah! Tena ohatran'ny tsisy dikany nanaovan'ny adala azy. Dia ianao koa tsy mba nanontany koa hoe taiza no aiza ilay izy? Ianao ve ahoana e? Tena nanontany azy mihitsy aho. Dia taiza hono? Ohatran'ny hoe misy tany nataony izay hono dia tany ny adala mba nitarirany kely e. Sy izy no tsy te hilaza marina aminao. Raha mba rirany kely ve ny nahavany iny dia tsy ho hitanao? Asa aloha fa izay no nolazainy e. Za koa raha mba nanontany azy. Izy mihitsy koa angamba no tsy tia sehoseho e. Tena misy zavatra mistera amiko mihitsy ny fiainan'i Nirina. Ie. Na za koa mandinika anazy ohatran'ny mba mafy loha izy nefa ny matsilo saina e. Tsy vitan'ny matsilo an! Hatramin'ny manana filozofia hafa izany mihitsy izy e. Asa re mba fiainana manao ohatran'ny ahoana ny fiainan'izy iny teo aloha e. Asa re, za koa aloha mba manontany azy foana fa tena tsy mety milaza mihitsy le reny. Misy zavatra feniny ao zany e. Raha ny fiainany tamin'izao tato sy ny tao aloha aloha tena mety nisafihany mihitsy e. Asa dia mba olon-dratsy. Eh! Tany eo koa ve? Eh eny ianao konko, inona mba sérieux aza miresaka fa ianao manana ihany. Kay ianao ohatran'ny stressé be mihaino an'i mandinika azy izy. Dia mba manana ihany kely ampisaroana kely. Eh, marina aloha izany e. Izy aloha mety tsy olon-dratsy e. Efa mifampiresaka momba ny zaza dia efa mety ho tena izy. Hay. Aroso. Ah, ok. Eny mazay. Sao dia manelingelina anareo? Ah, tsy manelingelina maka. Mandao koa aloha zao handeha. Afaka mialina ianareo raha ohatra hoe manelingelina. Ah, mandroso toky e. Mandroso fa sady mazava koa aloha. Ok ary e, mazotoa ianao. Mipetrapetraha lesy ry Toky a. Dia ahoana ry Toky? Ah, tsisy nino raha nampiasa anao ny boss e? Eh, tena saika adinoko lesy fa tena nampiasa anah tokoa amiko. Fa misy zavatra ilan'ny boss anah zany e? Tsy dia hoe important be akory ny ilako an'lah e. Fa misy inona to? Tsy misy zavatra mampatahotra an'lah lesy ry Toky a, fa tena mahay bolida. Fa mahay ahoana to? Nanao constat nga boss? Aa, tsy mbola nijery ny asa nataon'i lesy anah fa le zavatra nataon'i Lery no tena mahavariana anah fa vitany tsara mihitsy. Hay, de afa-po zany boss? Tena afa-po mihitsy aho ka, tena vitan'i Lery tsara mihitsy le zavatra nanaovako azy. Ahoana ry ty? Ahoana boss? Ahoana ry ty ry Toky? Tena saika manontany anah aho, fa inona ry ty tena fianarana nataon'i Lery io? Tena izy zao ry boss no tena tsy haiko mihitsy an, tsy dia miresaka aminà momba an'izany mihitsy izy na ny fianarana nataony na ny fiainana alohan'ny hahatongavany taty ary tsisy zavatra fantatro mihitsy. Dia tsisy resaka mba mivoaka kely mihitsy ve ity? Tena tsy misy an. Tena izy nge henjana be raha hanafina tsiambaratelo, raha hitazona tsiambaratelo. Eny e, fa izy aloha raha fahitako azy dia tsy tsy olona hanao ratsy izy e. Hum. Tsy raha ny paoziny aloha tsy olona tsy paozin'olona mpanao ratsy izany mihitsy e. Zany. Tsy hoe dahalo ange lesy e, fa mendrika ny olona hoe nanao raha endrikendrika tany lasa tsy nahy. Hum, eny e, izay mihitsy. Ohatran'ny fahitako anazy ohatran'ny endrikendrika fotsiny. Mba tiako ho fantatra mantsy ny fianarana ataon'i Lery iny. Hum, fa efa misy projet nomanin'ny chef anazy ve? Ee, misy zavatra saika fanaoviko azy izay fa asa no vitany izany. Hay, koa maninona raha resahina izy e? Eny e, resahako izy fa le koa ange mody vendrana be izany dia ohatran'ny sarotra ny mifampiresaka aminy e. Zao lesy ry Toky a, bascule ihany lesy le hoe Lery rehefa tena tafaresaka nareo roalahy fa tena nareo ange no tena mpinamana be mifanerasera eo e. Dia mba lazao ihany raha misy zavatra fantatra anah momba anazy. Eny e boss a. Lasa tonga dia teneniko foana boss rehefa mahay miresaka amin'i Lery aho. Fa tsy hiresaka amin'i Lery aho. Ok ry Toky a, aleo zay fa dia matoky anah momba an'izay resaka izay a. Lasa kely moa zany a. Ok. Lasa boss. Dia ahoana ihany fanapa-kevitra lahy ty? Eo indrindra isika izao e. Tena vao miasa saina mihitsy lesy aho amin'izao aloha. Andeha hanatona an'i papa zany. Dia hiresaka amin'i tonton James sa inona? Hum. Somary manahirana ahy ange lesy ny mino an'ilay izy e. Inona ilay manahirana e? Ilay izy mamo ve? Tena izay mihitsy ko. Raha ohatra anie ka tsy mamo izy izao dia mety mba hafahafa kokoa ity e. Ia. Io toaka io koa anie miresaka amin'olo mamo io manahirana e. Tsy hay intsony na marina na diso zavatra tenenin-dry. Zay koa aloha e, ty resaka toaka ty resy tena manahirana mihitsy e. Sady zany lesy tsy mivoaka mihitsy zany na tsy mamo teo izy a. Mampirediredy anie io toaka io e. Tsy hay intsony na hoe zay. Enga anie ka nivily tany amin'le marina fotsiny zavatra teneniny tamin'izy le mamo miresaka tamin'lah. Fa zao nge lesy e, mino aho fa olona misaina lesy ny papany e. Dia ndao rangahy resahantsika izy dia anazy ny ambiny e! Zany ve lesy tonga dia hoe tsatokantsy le? Inona ry ty no mahatsatokantsy an'izany? Ka izy ny iray trano mihitsy tonga dia mifamely amin'izany ko. Mba azo zany diso e! Tsy diso nge zany e! Ka misy an'ilay tanàna. Io re io vérité rehetra rehetra io an, tsy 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 voatery hoe azo tenenina daholo ange e. Zany zao tonga amle, za tsy miteny hoe tsy tokony tenenina fa sarotra ange zany e, zavatra inona avy. Ka eto zany le hoe la vérité qui blesse ko, inona raha ny azo atao amin'izany? Sady hitanà, any anaty baiboly any tena mba misy an'izany e. Ny ankohonan'lahy ihany ny fahavalon'lahy voalohany. Hatramin'ny oviana koa lty lahy no mamaky baiboly? Ha! Za ange lty mivavaka e! Mankany am-piangonana zao mbanjo zao. Dia fa maninona tsy mba atao milamina izany e? Ha! Za tsara nahay hoe ianao mba manao an'izany. Heveriko fomba mitovy aminakahy foana anie ianao io e. Mitovy amin'lahy ahoana? Hitan'lah, ny revy tsy ialana fa ny miresaka amin'ilay Nahary tsy adino. Izany ny atao hoe izy izany. Hay ve? Ka ialahy koa anie tokony mba tsy tokony mba mifampizara aminahy satria tsika sy ialahy mpinamana e! Na amin'ny ratsy na amin'ny tsara. Fa za ty mbola tsy nivaliana foana. Hiresaka amin'i tonton James avy eo aho. Fa tonga dia izy mihitsy ve izany no resahina? Ka iza koa tadiavina resahantsika an'izany iza? Ohatra hoe i bebe Catherine-ko. Ah! Fa maminette koa ah! Maminette iny eh, efa natoky anazy foana iny hatramin'izay. Mba aleo papa ny nanenjika anazy iny bolida iny, iny no tokony hiresahantsika an'izany. Sady amizay mba mba manavotra ny anay leroa. Tena aleo lesy aloha dinihana tsara raha omby e. Aleo dinihana tsara aloha zay vao manapa-kevitra isika. Dia tsy hanao n'inon'inona zany? Avela amizao fotsiny? Aleo aloha mba hisy fotoana kely handanihana e. Hoe izao dia izao mihitsy ve aleo aloha handinika kely fa mampatahotra ihany izany e. Ah. Fomba inona marina ity secret anà ty? Secret ko inona ty? Na ty nge heveriko ajilamboto mirenireny fotsiny. Fa gaga ty za amzao ty masindrana. Ah, tsy hoe masindany izany fa ohatran'ny diso koa ny fijeriko an'ilay. Zay mihitsy nge no maha olombelona e. Tia mitsaratsara ivelany fotsiny. Tia mijery hoe mijery olona tonga dia tsaratsaraina fotsiny ilay olona. Ka i Lily ty tsy maintsy hoe ny ivelany no hitako aloha zay vao ny toetra anatiny. Eny e! I Lily ty ohatry ny boky eny e. Tsy afaka tsaraina lany fonony izany eo fa tsy hay lahy izay zavatra soratana ao anatiny ao. Dia ohatr'izay koa ilay olona tokony hoe tsy mahita olona iray lahy dia tsaraina lany endriny ivelany fotsiny izy. Eh. Tena ty ve aloha mba nahita fianarana? F'iza avy ty ny olona tsy hianatra izany amin'izao a? Ny programme fanjakana ary lesy efa hoe hanafoana ny habadoana ko. Zay elah zay. Mahay mamaha-jesaka tsy. Fantatro nge hoe mahita fianarana daholo ny olona. Eny e. Fa inona zany le tena tian'ny tokony fantatra aloha e? Mandeha lavidavitra kely fotsiny ka. Lava be zany lesy e. Fa zao, talana, za lesy manana renikely a. Dia. Izy tsy tia anah mihitsy. Dia izay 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 nge ny antony mahatonga anah tsy maintsy mitsoaka ohatr'izao e. Fa raha za koa no hitany amin'izao a! Tena sahy ny manavotra ny aiko. Tsy mazava. An? Tsy mazava va? Fa nankaiza izany dadalahy? Dadanay nge io ihany e. Io ihany lery fa izay anaovan'ny mamakeliko anahy izany dia arahin'i lery daholo. Tonga dia raisin'ny mamakeliko ohatr'izao misanga lery. Vao miteny mihitsy ny mamakeliko hoe izao atao a, dia amen hozy izy lery. Mba grave koa lesy zany tantaran'lah zany. Andraso fa aoriana kely ao mbola tantaraiko an'lah amin'ny antsipiriany daholo daholo mihitsy lesy. Fa amin'ny ankapobeny an, azo lazaina hoe mety ampianarana aina zany e. Eny e, rehefa vao miresaka anah amin'ny ankapobeny lah amin'ny antsipiriany dia eto foana aho. D'accord. Merci an'lah lesy e, merci an'lah mi-comprendre lesy fa. Lesy bro. Ahoana akia ndry aloha? Oh oh. Fa manao inona hoa ndry? Mihaino hira e. Hum, lasalasa saina le ato indray an. Hum, tsy lasa saina izany aho fa mihaino hira fotsiny e. Indro mamoa koa izany vao tsy miaraka aminy dia hoe lasa saina. Nareo tanora ankehitriny itony moa tsy ratsy fantatra intsony ko. Dia mba manao ahoana izany ny fianaran-dreo? Mandeha milamina eo. Ataoko akia izay hampandeha azy fa ndry ihany ange ko mba hanaindraindra anay sy papa e. Aza matahotra maman e. Za nga moa matahotra fa ndry sao dia lasa variana any amin'ny bolide any. Ka tsy hitako ihany izany. Mijanona ato an-trano aho an, asainareo mivoaboaka miaraka amin'ny namana fa miasa saina. Mandeha mivoaka aho an, lazaina fa variana. Ka inona ihany izany no atao? Manahirana koa ny akia ilay mitaiza e. Azo omena tsiny akia fa mba te hanana ny tsara izany e. Aza matahotra maman e, za ve dia salala ny tokony hataoko e. Eny e, ndry ve moa tsy hanana ny tokony hatao an-dry efa lehibe ndry fa adidinay ray aman-dreny ny manao an-dry. Zay koa ange rehefa tsy miteny dia ohatran'ny hoe tsy fitiavana an'ilay zanaka e. Ohatran'ny hoe tsy rarahina ny zanaka. Ary mety izany marina ry maman no mahavoa ny olany anay e. Tena izany mihitsy akia. Tsy fahampian'ny fitiavan-dreny koa ny azy e. Mampalahelo izy e. Tena mampalahelo mihitsy. Tsy fidiny ho azy akia. Sambatra ilay fiainana e. Mbola kely izy dia efa nisaraka tamin'ny mamany. Mbola hivoaka foana akia ny marina, misy ambadika mantsy io. Fa misy zavatra fantatr'i maman angaha? Zavatra fantatra izany mantsy misy porofo, fa ny ahy soupçon fotsiny, fa soupçon plus que sûr. Nareo lehibe ireto dia feno mystère. Raha ny tiako izao an, dia ndry an, mijanona zazakely foana amin'izay ndry tsy tsy miaina ny zavatra iainanay ohatr'izao. Saingy tsy izay ilay fiainana maman a. Eny akia, tsy izay marina. Fa inona izany no tena tsy itiavanao anah e? Zao ko. Vao tonga avy any ianao dia tsy mba misy hoe bonjour na hoe salut fa tonga dia mitsotsotsotsy fotsiny dia mametraka fanontaniana. Fa tsy aleo ve tsika milamina amin'izay e? F'iza nefa miady aminao e? Enao ko vao mahita anah dia mivovoa ohatry ny alika. Hay! Lasa ohatry ny alika indray izany za amin'izao. Enao koa mandray an-tendrony be izay zavatra teneniko ka. Fa tsy izany ary ve nefa ny tenenao anah teo e? Tsy izany ny tenenao teo ohatry ny alika a! Fa za nge tsy miteny hoe enao e, fa tsika. Raha azoko tsara zany dia enao zany alika vavy dia za zany alika lahy? Enao koa zany, izay zavatra teneniko zany dia ahitanao valiny foana. Enao anie ange nanao teny marary voalohany tamiko, enao no masiaka masiaka firesaka tamiko, hainao reva toa kay tsy mahazaka akoriny e! Very fa za mihitsy nge no tsy tianao e! Amin'ny fomba ahoana moa no itiavako olona mbola tsy hitako tsy fantako izany akory ny box a? Fa. Izay ny fomba nitondranao anahy hatramin'ny voalohany dia tsy maintsy miezaka koa manara-manara-drenirano fotsiny. Heveriko fa misy antony tsy itiavanao anako. Humm, tsy misy antony manokana hoe tsy itiavako anao izany mihitsy aloha e. Dia azafady ary e, vao fa manomboka izao aho tsy hanao teny mandratra intsony any an. Tsy azoko ange na ny hanaovanao azafady amin'izany e. Ny afaka ataontsika angamba dia samy miezaka fotsiny mifampazaka dia mifandefitra. Dia izay. Dia minamana izany tsika izao? Mpinamana izany. Izay izany ko. Dia efa mpinamana ihany tsika izao dia mba ataovy tsaratsara foana amin'izay ny sakafoko. Sakafo ahoana koa? Ka raha tena mpinamana ange tsika tokony mba jerevanao ny amiko manokana e. He finamananao zany misy ambadika? Piso a! Piso a! Na ny vola ary ange misy lafy ratsiny dia misy lafy tsarany e! Ka tsy hainao moa izany? Ary aza mifampipisopiso eo koa. Azafady ary e! Hay moa miador ihany ny tianao. Fa raha azoko tsara ange izany an! Afaka fotoana fohy koa tsika roa mety hoe hiray ranofy eny ampovoan-dalana eny. Tsisy ilana azy. Hum! Ohatr'izay mihitsy ilay fitiavana alika izay. Lo? Papa! Andeha hivoaka ange ty? Ie, andeha hivoaka kely ihany aho. Iraka bolida. Fa manina koa izao papa tonga dia miteny an'izany? Ka ndry tato ato isaka mivoaka dia hoe miaraka amin'ny bolida foana ko? Sa tsy zany? Dia tsy mety indray ary ve izany hozy papa e? Aa, za nga moa niteny an'izany ka! Tsisy niteny an'izany akia ty aho. Iza no mahalalako? Neny maman zao omaly izany noteneniny anah hoe tandremo hono aho sao dia variana miaraka amin'ny bolida ka tsy hahita ny eo anoloan'ny masoko. Ny ahy indray aloha aloha an! Teneniko an-dry mihitsy an! Zarako ary ndry mandeha mivoaka kely miala ato an-trano ato mba tsy irery ato. Na iza iarahan-dry ihany na iza iarahan-dry ihany an! Rehefa mba hoe mivoaka kely fotsiny ndry an, dia mety amiko izany. Ka zay indrindra. Za aloha papa tena tsy mety amiko le mijanona rery ato foana e. Ka zay ange hoa e. Dia ahoana? Efa nitory fitiavana lery? An? Iza izany? Boritako. Papa koa efa hoe tsisy an'izany eo. Miaraka fotsiny izay dia vita. Loha. Tsy miaraka fotsiny ireny. Tsy ohatr'ireny ataonareo ireny izany hoe miaraka fotsiny. Fa inona indray izany izao ny eritreritr'i Papa? Bolida ange ry Papa ka tsy mieritreritra an'izany akory e! Ndry no tsy mieritreritra an'izany fa tsy bolida velively akory. Teneniko an-dry izany. Za ary manao hoe na tamin'ny anay teo ireny aza mety efa mieritreritra an'izany izy. Humm, ny an'i Papa efa resaka hafa mihitsy. Fa hatreto aloha tsisy niniana entre anay sy Bolida. Sady za ange ry Papa ka efa fiancé an'i anay e! Sao dia adinon'i Papa zany. Eny e! Fa i anay zany mbola tsy eo. Ka efa hoe tsisy an'izany. Misy zavatra tiako tenenina amin-dry kely fotsiny. Zao an. Aza atao manakana ny fitiavana tokony hitsiry ny fifanarahan'ny olon-dehibe tany aloana tany. Ahoana koa izany? Tsy azoko nge izany ny tian'i papa tenenina e! Hitan-dry maman tamin'ny taloha an, niresaka tamin'ny maman'i anay hoe nareo an rehefa lehibe tokony mpivady. Ndry sy anay izany dia i anay koa no tenenina an'izay. Dia izay no izay no anafarako an-dry hoe aza atao izany no mamehy be sy mamatotra be ny saina. Fa raha ohatra ka misy fitiavana tokony ho tonga mandondona an-dry dia raiso. Izany ve? Dia noterena fotsiny ve izany izay ry Papa? Sa nanaiky tsy fidiny? Nefa ange ry Papa izay sy anay ka tena mifankatia e! Eny e! Za nge tsy miteny hoe tsy mifankatia nareo e! Fa humm mampiasa saina kely anah fotsiny hoe sao dia vokatry ny fitenenanareo foana tamin'ny mbola kely ary hoe tokony ho mpivady nareo any aoriana any. Lasa mahatonga anareo hiaraka amin'izao. Izay ny antony hitenenako an'izany amin-dry androany. Eny e! Fa hatreto aloha izany dia averiko amin'i Papa foana hoe tsy misy n'inon'inona entre anay sy Bolida. Eny aroko. Fa henoy ihany Papa na izany ary. Fa izao, fa Papa ve izany mieritreritra fa hoe nifankatia izay sy anay fa nisy niteny an'izany fotsiny fa raha ny tokony hisy dia tsy tokony hiaraka izay? Eny e, za hoa tsy miteny an'izany. Mety tena mifankatia tokoa nareo. Fa raha misy zavatra tokony hiseho an, entre anareo sy Bolida, dia tsy hitako izay olana. Papa koa izany, izany Bolida izany foana ny averimberiny eo. Andeha hiomana aloha za fa sao dia taraiky. Hay, fa fa ahoana? Nga ndry tsy tsenainao? Aa, tsy tsenainy aho fa za mandeha mamonjy anazy any. Maninona? Aiza koa no misy an'izany? Vehivavy indray ve no mitsena? Izany indray no lamaodinareo tanora amin'izao? Aza mampiomehy ange ry papa a! Za fotsiny re no mandeha mankany aminazy dia izay a! Aa, ka hafahafa izany ko! Izay aloha fa andeha hiomana a! Eny ary. Bonne journée papa a! Bonne journée ndry fa lasa koa aloha. Any aho, mandroso akia. Bonjour. Bonjour. Mahafinaritra be tao raha izany. Tena tsy miova mihitsy. Fa angaha moa ndry efa taty? Ie, efa nisy fotoana taty, niaraka tamin'ny anay efa ela be. Ohatry ny naka zavatra fotsiny angamba no nandalovanay taty. Hum, mipetrapetraha aloha e. Mipetrapetraha sa maika? Aa. Dia inona izany no azoko atao an-dry? Hum, tsy izany ilay izy fa saika hisaotra an'lah za. Misaotra anah amin'inona akia fa inona no nataoko? Misaotra betsaka lesy nanatitra anah tamin'iny io. Izay ve e! Mipetrapetraha aloha rangahy fa inona ary ity mijorojoro be eo ity fotsiny e! Dia ahoana? Tsy bedy ndry tamin'iny? Humm, bedy ihany aho fa tsy maninona izany e! Fa tsy azoko anie hoe fa maninona ndry no bedy nefa ndry ary nisy fotoana niteny anah hoe raha izaho no manatitra ndry dia tsy bedy ndry. Ka papa anie tsy maninona e! Fa maman ohatrany tsy azoko mihitsy ny zavatra teneniny. Sady za koa tamin'iny tena narary be mihitsy ny andohako. Dia efa ça va nefa izao ny lohan-dry? Ie ça va tsara ka. Dia ndry izany izao tsy afaka mivoaka fa bedy? Aa tsisy an'izany ko afaka foana aho. Fa rahoviana indray manaraka? Teneniko an-dry rehefa misy programme e! Any an! Antsoiko mialoha ndry rehefa misy programme fa zao aloha za mbola somary sahirana kely. Eny ary aza atao ela a! Tsisy ela be zany fa teneniko ndry fa ty nge ny olona ndry e! Hifampiserasera fotsiny. Tandremo ary atsy raisina. Raisiko foana ko elah kosa ve miantso dia tsy ho raisiko? Tsara izany bracelet an-dry izany e! Efa ndry ato e! Coucou ndry! Coucou kely hohanina. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa taleto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa. Ro mpiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao nenay. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao ro tiako e. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao ro tiako.